Tantarako Mada. Kolo FM manolotra ho anao fanambadiam-pahafatesana, tantara nosoratan'i Ayana ary Tiana. Hovelomin'i Faly, Sinez, Lova, Max. Miaraka amin'ny Sofaniry, Anita, Farantsa, Nirava. Mandray feo, Hafatra Andrianarivo. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djihad. Bonjour Neny. Ary aiza Rija? Bonjour ndry. Nirahako nankany am-piasana akia izy nanatitra taratasy fialana tsy hiasa a. Fa misy dia alehanao indray angaha? Ie e! Ho any ambanivohitra aho fa niantso teo ny iray tampo amin'i dadanareo fa hoe hanao fizarana lova hono dia mila manatrika any aho. Hay! Ary hono ary Neny? Ary ahoana ihany hono toy an'ilay raharaha mahakasika ny nahafaty an'i Dada iny e? Toa ohatran'ny tsy misy tohiny intsony an! Hum! Tsy te hieritreritra an'izany intsony aho Aina a! Mankarary saina fotsiny na mandinika anazy ary fa tsy hahita rariny eo izany anie tsika na hiady ohatry ny inona ary e! Hoy ianao? Mora aminao no miteny an'izany fa tsy tsapanao mihitsy ny fiantraikany aty aminay zanaka an! Ka atody ady amam-bato ary ve izany ianao e! Za rangahy Rabaofy tsy miraharaha an'izany an! Aleo hifandohana any dia izay iray vaky. Sao potika tanteraka ny fiainako sy ny ho aviko iray manontolo noho ny hetraketraky ny olon-tsy fantatra. Hum! Dia tena niova mihitsy koa moa izany ity ianao an! Na fihetsika, na fiteny, na ny fiantsonao anà koa ary ve dia lasa ohatr'izany mihitsy e! Ka izay ilay fiainana e! Izay aloha ny fantatro fa mety dia samia mahazaka ny zioga ny tsika ka! Hiaina a! Fa inona kay izany fahadisoako e! Ha! Fa io ianao tsy te hiasa saina sy hikaroka ny marina izay nahafaty an-dRabainina io e! Ohatran'ny ataonareo vitavita mora fotsiny amin'izao ilay izy. Shh! Efa hoe avelao hidaboka any hoa izany fa tsy hampiverina maty akory izany! Jereo ary moa izany vavanaoko! Dia mazakà koa nareo Rabofy a! Tsy mety amin'ny sipa mihitsy izany! Izay koa fa aleo hiala ny sipa fa mahatsiravina. Hiaina! Hiaina a! Dia lasa ihany marina izy sady nankarapony mafy koa ilay varavarana. Tena lasa niova be mihitsy iny zaza iny hatramin'izay nahafatesan'ny rainy izay. Ha! Salut ndry ry sipa a! Tao ela be e! Tena anay rangahy efa miandry adiny firy eto tsy hita foana ndry. Ka mbola nisera taminy Rabovy akia fa tsy heveriko mihitsy ny fikany a! Oadray! F'inona indray no nataon'ny baofinareo tao? Tsy milay hoa ny fikany e! Dia daviny matimaty foana ohatran'ny alika voahitsaka teny amoron-dalana fotsiny ry ty Rabainina dia tsy mety amiko a! Fa ndry koa aloha aza maka lagy loatra fa misy fahamarinany ihany anie neny Rabaofinareo e! Hum! Non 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 non! Raha mbola za koa ny aina dia tsy maintsy hitako na ho ela na ho haingana ze namono nafaty an-dRabainina e! Tenim-behivavy izany. Sady tenina jiovavy mihitsy moa ô! Voilà! Voalazan-dry tsara mihitsy ry kala a! Oeil pour oeil et dent pour dent hozy izy ny vaza zay. Tsy le ty e! Zay indray ndry izay a! Ka zany no marina ka! Zany eo ihany aloha fa aleo avadika kely ny kaozy e! Tairo ary fa mihaino an-dry aho e! Sady ampiretiko ihany aloha ity sora ity fa tena mamba be ny sipa an! Tairo ary eto mihitsy aloha dia mba miaraha misintona fa efa ngôma be koa aza any kle. Hum! Ka inona izany ary ilay sera tian-dry horesahana e? Hono hoa akia. Hum! Inona aloha no mahazo an'i anadahin-dry fa toa ohatran'ny miova be izany izy tato ato e? Zay indray nenareo. Tonga dia misarahana angaha rehefa tsy milamina intsony fa zany foana koa ny olon-dry isaky izay mandeha izao a! Nisaraka? Azafady a! Zobaviko forever ndry! Tsy misy misaraka izany eo. Ny anadahin-dry indray dia tsy afaka amiko intsony mandrakizay doria. Amen! Mazava? Izay ifanarahanareo any kia. Tsy misy idirako izany fa tsika efa meilleur ami talohan'ny fiarahanareo an! Zay ndry izay a! Ka zaniko. Ary andao amin'izay aloha hiditra any am-pianarana amin'izay ve fa iny ny prof. Aa mandeha any ndry raha hiditra any fa za kamo be ry kala a! Sady le prof de maty koa tsy reveko mihitsy. Ah tsy efako ka! Ok ary ko. Humm. Fa inona izany ry tonton Hery ilay tena antony lehibe nanafaranao ahy hidina taty a? Ka efa hoe marary io hitanao iny rainao ko inona indray? Humm. Fa tsy efa narary ohatran'io foana angaha moa izy e? Taoko izy no efa misy mpikarakara manokana k'inona no olanao amin'izany? Ka tsy moramora ny rythme mahazo ahy reto e! Enjehako daholo izao rehetra rehetra izao. Aa, ka za tsy hijanona ela aty izany e! Any ampitan-dranomasina ihany nefa mahazatra ahy. Sady tsy hitako hoe marary be dia manahoana loatra koa nge izy e! Hipetraka aiza tsara hoe e? Any ampitan-dranomasina hoa! Tsy tamana eto intsony aho, indrindra fa hatramin'ny nahafatesan'i Neny iny. Tsy vitako intsony ny miaina eto ry Tonton a! Marina e! Hum, izany aloha dia tsisy fa aza manantena e! Maninona tsara? Fa ianao angaha no mandidy ny fiainako, an? Mazava ho azy! Tadidio fa nadahan-dreninao aho an! Ary hatramin'ny nahafatesany sy nampalemy ny rainao io dia tompon'andraikitra feno aminao aho. Hay! Fa zaza tsy ampy taona angaha ny fiheveranao ahy aloha azafady e! Hum, tsy haiko aloha fa dia izay fotsiny e! Tsy vitako irery mihitsy na dia mitantana an'ity sekoly ity fotsiny aza. Fa inona moa izany ny olanao ka tsy ahavitanao mitantana irery an'ity sekoly ity efa mitsipozipozy e? Avelao ho faty eo rehefa tsy vitako. Ha! Moramora ity vava fa nanga io! Ny fitiavako anareo no nieretako teto ka aza mifanao tsinontsinona kely azafady a! Aa ka za kamo e! Tsy hitantana sekoly mihitsy ny fianarana nataoko nandaniako ny ron-dohako tany ampitan-dranomasina. Humm, dia ataovy ary fa rehefa hanangaran'ny reninao ianao vao ho gagako. Humm-tch! Raha hanangatra izy tsy ho aty amiko izany mihitsy e! Any amin'izay namono nahafaty azy tamin'ny fomba mahatsiravina izy no hanao an'izany raha hanao. Marenina eo ianao e! Ka mangina ary aho marina tsy ho faty mandrakizay e! Humm! Ary tsy ataoko vita mora koa izao raiko marary lasa malemy izao an! Vokatr'ireny daholo no nahatonga an'izao. Hum! Mitandrema ihany e! Ko raha tsy moramora izany aminao ko. Izany ka! Ary n'iza n'iza hanaka anah dia tsy maintsy hitako ny marina indray andro any. Ssy! Ary mangina amin'izay dia jereo io rainao io fa toa misy zavatra tadiavina angamba e! Oay! Dada! Fa maninona ianao? Sao dia hisotro rano? Fa tsy henon'i tonton ko ary ve izao sonnerie maneno be ao izao e? Sa lasa nivoaka indray? Hum. Ndraso jereko ka. Ahoana kay ny anao izay? Salama tompoko o! Saika mba hitady kely an'i Monsieur Hery azafady. Salama ô! Mbola tsy ato izao izy. Fa iza kay ianao azafady dia inona no ilanao azy raha tsy madiso? Humm, tsy izany fa saika mba hanatitra an'ity taratasy ity fotsiny aho ka. Hay! Fa taratasy inona ity dia avy aiza raha tsy madiso azafady? Izany hoe avy any amin'ny reniko ka. Izany hoe miasa ato ange izy e. Dia taratasy fangatahana tsy asa iny fa misy raharaham-pianakaviana tsy maintsy alehanay mantsy. Hay miasa ato ny reninao? Eny e, voaray ity fa tsy mahatapaka an'izany aloha za e. Fa aleo aloha raisiko fotsiny dia ampitaiko any amin'ny tale rehefa tonga eo izy. Eny ara fa misaotra betsaka e. Ok ary fa voaray ity e. Misaotra tompoko ô. Dia angata-dalana izany aloha dia mandra-pihaona e. Eny ary e, omen-dalana ianao. Veloma tompoko ô. Veloma ô. Hatsaran'izay zazavavy izany marina. Mba iza loatra ary iny? Toa mbola tsy hitako mihitsy mantsy. Taitra kely aho nahita azy teo ko. Tena manaitra loatra izy na dia somary miavona kely aza ko. Ary ohatran'ny mbola te hiresaka aminy nge za zany e. Hum, eh Rabainina ato. Mba misy tafa kely tiako atao raha malalaka nareo zao e. Humm. Tsy misy zavatra ataoko lesy fa mijerijery vaovao eto amin'ny télé eto fotsiny aho. Ao re sao ze resahan'lah ary e. Ka Rabainina, tena ohatran'ny tsy mety amiko hoa le resaka sera mariazy amboarina ketrehanareo ka. Ohatran'ny tsy poinsa amin'ny bandy zany a. Aiza ko, angalana vady fotsiny zao nefa ko. Tena tsy poinsa amin'ny bandy zany hoe angalana vady zany fa aa. Tena aleo rangahy hisafidy malalaka an'izay sipa tiako a! Marina e! Ko zany ko! Ataoko hoe adala ialahy ka ho tezitra a! Efa impiry nazavaiko tamin'lah moa ny anton'izany sa hodian'lah fanina a? Ah tsy zany kosa Rabaina fa ny bandy ve rangahy vao tena ao anatin'ny revy mifantanorana dia forcena hanambady sady e! Hum! Sady amin'izay sipa mbola tsy hitan'izay voamasoko akory amin'io le sipa asainareo vadiako. Calme elah fa milay zany e! Sipa mbola dorentsa tsara sady importation. Raha mahita an'izany lah a! Tonga dia tapitra marikoriko an'lah daholo ireo fatim-behivavy mahafatifaty an'lah eto an-tanàna ireo. Aza mampiomehy rangahy nareo Rabainina. Sipa tsy hitako eto amin'ny tanàna izany tsy ho hitako intsony. Hum! Za ndray aza sahirana amin'ny fifantenana an'ireo joba manja eto an-tanàna hoe iza ary re no alaina vady amin'ireto e? Hum! Ka izay nifanarahana lty dia nifanarahana a! Tsy maintsy manambady ny zanak'i tompokolahy Razaka elah na tian'lah na tsy tian'lah. E ary zany io ve zanak'i Ratompokolahy hein! Dia raha nangaran'iny eo aho zany dia ahoana ka hein? Tch! Aza mitapitapy lesy e! Ary mandeha matory fa sao tsy tafafoha maraina eo. Rahampitso vao maraina be mantsy tsika telo mianaka miaraka amin'ireny lahy no andeha hangataka any. Ssss ka. Tsy misy ady hevitra lty izany a! Ary tafandriamanitra zato izy. Ary mbola taiza moa ndry io zany ry bavy no zao vao mahalala miditry ny trano? Calme kely aloha razoky fa aza be sermon mihitsy a! Aa ka zoako no miteny ndry raha mbola raisindry ohatran'ny zokindry foana ka! Ary tadidio fa vehivavy ange ndry e! Aiza ve ka andro efa amin'ny folo ora alina vao mahalala miditry ny trano nefa dia tovovavy ny tena? Euhh! Tsy misy idiranao rangahy zany fa aferanay a! Eh! Tsy misy idiranao rangahy zany fa ny aferanao no atao ze mampilamina azy razoky fa Ka aza tsy maintsy ampidirana miditra aho fiainako satria a! neny tsy mahanatra an-dry intsony. Tsy maintsy mijoro aho solon-dray ato an-trano. Na tian-dry izany na tsy tian-dry. Nga? Zany a! Ko raha zany ary no izy dia tedavo rangahy izay nahafaty an'i dadako e! Alahelo an'i dada ny sipa. Anarany fotsiny tony mba manaraka fianarana ho lasa mpitsara ambony fa tsy misy ilavana azy fotsiny eo. Ary zaza mba tsiratsiraina ohatran'izany ry aina a! Kay le! Ary zaza kasikasihana tanana kely fa sao Hay, dia ka ataoko toera ary mahitsy Ramasandra eo a! hijereko an'izany e! Hein! Za tsy maintsy mananatra sy mifehy an-dry na faly ndry na tsy faly, ary mbola averiko ihany izany. Ary za akory tsy hoe mipetra-potsiny amin'izao fa efa mikaroka an-dRamanalina mahakasika an'iny raharaha nafaten'i Dada iny. Tsara izany! Bravo monsieur le avocat! Dia mahita ny rariny e. Aleo aloha ny sipa hatory fa lopsa be izany batterie-ko izany. Oadray, hay ve ianao ato e? Ka tsy ato ianao raha izy no tadiavinao fa lasa nivoaka vao maraina be any izy. Bonjour aza ve ry chérie tsy vita akory dia ny resabe mandeha aloha. Bonjour aloha elah. Bonjour. K'efa hoe tsy ato ahiana raha izy no tadiavinao. Fa iza miteny amin'lah fa izy no tadiaviko e! Elah no alehako aty, malahelo be an'lah. Hum! Zao ry Léa a! Aleo hazava tsara fa tsika efa nisaraka, efa tsy miaraka tsony ka aoka izay ty chéri chéri anao ty, maka aleo tsy. Maninona? Fa nisaraka ahoana moa tsika? Mifamaly kely ohatry ny mpifankatia rehetra fotsiny tsika fa tsy nisy nisaraka izany. Na faly na tsy faly ialahy dia chérie-ako foana ialahy dia je t'aime be. Sao dia sipa mitapy ary ianao ty e hein! Mbay tany rangahy fa za tsy tia anao tsony e! Nanaiky niaraka taminao aza efa nanenenako. Fitiavana mamy be ohatran'ireny ve chérie dia ho mora ny hanadino azy a! Zao an! Rehefa lany sy ritra tsy misy intsony ny fitiavan'lah dia aleo nenah indray izany ny ampiasaina fa nenah mbola feno mitafotafo be. Dikan'izany an, tsy misy misaraka izany eo. Mba mahalalà tsy tiana ry Léa fa mandreraka be a! Mahalalà koa menatra fa mba olona manana ny maha izy azy otran'izao ihany. Hay, tsy tia intsony mihitsy izany ianao. Voalazanao ko. Tara loatra ianao raha izany. Dry, tsy azoko fa tara ahoana e? Bevoka aho. An? Fa bevoka ahoana dia bevoka an'iza? Fa bevoka anao fa bevoka an'iza indray e? Za angaha hitanao na tratranao niaraka tamin'ny olon-kafa fa ianao irery no naha-lôvilôvy be anà? Humm! Tena miala tsiny kosa aloha ry Léa fa za tsy ho azonao fitahana amin'izany e! Fa fitaka ahoana chérie a! Vokatra azo tamin'ny fitiavana mamy be niarahantsika daholo izany fa tsy misy fitaka Aa, izany. mandehana mihitsy aloha anao mivoaka ny tranoko ry Léa fa aza manakorotana ny lohako vao maraina mihitsy e! Ok ary e! Handeha aho fa mbola hiverina tsy ho ela. Bisous chérie! Tena sipa mitapitsy. Fa mba tena henjana koa aloha izany fikan'i Kally izany e! Shh! Nampiasako fika ny anadahin-dry fa mitady hampimeko. Fa iny indray aloha dia tsy hamelako raha tsy vadiko fa tonga dia tsoriko amin'i Kala mihitsy izany e! Izay ndry izay. Ka izany no iziko, tsy maintsy zobaviko tena, izay ihany ny ahy. Fa tena bevoka marina ve aloha izany indrisy io sa. Shh! Sanatria e! Iza akory Kala no hanimba vatana amin'izay bevoka? Efa hoe fika maimbo afatsy. Dia ahoana izany rabofinay amin'izany ka? Sao dia mba tsy raharahao kosa izany ry ty a! Tsy taitra ndry fa hanaovantsika fika io rehefa vita ny raharahanay e! Loza! Fika inona koa izany ry kala? Shh! Mody manao afa-jaza ary ty a! Andre Tchatcho ô! Lol be! Fa ndry io izany dia tsy mieritreritra ny any aoriana fa ny ankehitriny ihany no fantatry ndry e! Zokinay tsy maintsy te hiteraka mantsy indray andro any ko! Humm! Aiza kosa e! Rehefa mivady aleo ve akia tsy hibotsina ihany ny farany e! Any ndry ity ve izany aloha tena fitiavana sa inona mihitsy e! Tadidio koa aloha fa anadahako iny bandy resahan-dry iny eto an! Sao adinondry izany! Hay tokoa moa. Jeu-ko. Fa izany izy na faly koa aloha kiala na tsy faly e. Eny ariko. Fa ataovy ao an-tsain-dry koa aloha fa maharary ahy foana ny havako na dia tsy mitovy tandem amiko aza indraindray an. Calme, calme fa inona ary ity? Dia mba moramora ihany aloha dia mba calme koa ny sipa e. Hendry ity ah. Fa réunion inona loatra ity hovonjentiako ity ry tonton dia tena nasainao nanao akanjo raitra be ohatran'izao ah. Hum, vitan-dry eo e. Ary ny avy aloha mba mety e. Ao aloha mba afatory kely ity kravatiko ity. Ao ary e. Hum, zay an. Dia aiza izany ilay toerana aleha? Toerana? Ahoana tokoa moa izany? Henoko. Tsy azoko koa ianao, fa nga tsy. Tsy izany re fa izao ry Nathalie a. Misy resaka kely ataoko anao vetivety ity. Resaka? Fa resaka inona anefa izany e? Misy zavatra mbola tsy fantatrao ity e. Ataoko angamba fa efa fotoana tokony hahafantaranao ny marina rehetra izao. Sao dia hilaza loza ary ianao izany ry tonton a! Hum, arakaraka ny fandraisanao azy ihany io ka! Fa amiko manokana aloha dia fahasoavana ilay izy fa tsy loza izany e! Humm, ka lazao ary fa toa mampitaintaina ahy koa izany ka! Humm, izao e! Humm. Fony ny fahavelon'ny reninao dia nisy fifanarahana na contrat nifanaovany taman'olona. An? Fa contrat inona izany? Ao mipetraha ianao dia Henoy aho. Ho tantaraiko sy hazavaiko anao hatrany am-boalohany tsara mihitsy ny tantara rehetra. Ahoana eny e? Mba misy zavatra kely hanontaniako anao fa efa ela be ihany izy ity fa adinoko foana moa. Hum. Fa inona lesy izany? Ka tamin'izaho le nirahanao tany am-piasana iny aho dia nisy tovovavy mbola tsy fahitako izay nandray ahy tao. Hum. Tao amin'ny birao ve? Mety nampiditra mpiasa vaovao indray izany ry zareo ko? Hum, tsy tao amin'ny birao fa tao an-tranon-dry zareo ka. Izany? Hum, nikatona be moa ny birao dia nakany an-trano aho ka. Fa vehivavy ohatry ny ahoana anefa izany e? Na mety ilay vadin'i Monsieur Hery ngamba ilay izy. Hum, fantatro tsara ny vadin'i Monsieur Hery fa tsy izy ka. Efa hoe tovovavy hoa, tovovavy lava volo be sady vaventy e. Sady feno hatsarana izany ry Neny a! Humm! Fotsy fihodirana no tsara bika ihany koa izy. Fa angaha dia tsy nanontanianao ny anarany e? Eh, ka izy ary ohatran'ny somary miavona izany ko. Lava volo, lava vaventy, fotsy fihodirana? Humm, tena izay mihitsy. Fa fantatr'i Neny ve an? Humm, sao dia mba zanak'ingahy Razaka ilay avy any an-dafy ary lesy izany? Han! Tsy ho loza ve raha izany? An! Fa loza ahoana ry Neny a? Ka. O ry Neny a! Humm. Ka nahafinaritra ahy ange ilay izy e! Aa Rija a! Tsy hiteny loza amiko hoe tia anao ity an! Odry! Fa angaha loza no mitia olona iray ry Neny a! An! Andriamanitro ô! Fa dia tia an'izany vehivavy tsy fantatrao izany akory izany ianao? Tsy haiko ry Neny na izany no antsoina hoe coup de foudre na ahoana fa vao nahita azy aho dia nidobodoboka be ange ny foko e! Hum! Izao no teniko aminao Rija a! Manomboka izao, raha mbola ho raisinao reny niteraka anao aho dia esory any an-tsainao izany vehivavy izany. Hum! Fa iza ihany izany Neny Neny a? Reny aho nifankatia tamin'i Léa nisakana anao. Izao indray nahita ny tena tiako aho dia mahita lazaina sahady ianao. Na dia mbola tsy hitanao akory aza ilay olona, sady tsy mbola tena fantatrao akory. Fa angaha dia efa lany mihitsy ny vehivavy eto an-tany Rija no tsy maintsy reny kosa ny erahanao a! Sady za tena sûr an! Fa le Nathalie zanaky Razaka tompon'io sekoly USAC io mihitsy izany vehivavy teneninao izany. Ah! Hay Nathalie ny anaran'iny tovovavy nambabo ny foko iny e! Dia mbola mamerina ny teniko aminao aho an! Fa tsy mila hoa, tsy mila! Tena aleoko indray mahita anao manao mopera. Mampime ahy ianao ity ry Neny a! Hum! Fa angaha hono tianao indray raha andeha hanao mopera ka? Tsy tadidinao ilay saika hanokan-tena hanao mopera? Fa tahaky ny inona moa ny vavanao fa hoe tsy maintsy manambady aho? Ka rehefa tsy mahita vehivavy vadiana afa-tsy ireny ianao dia ndana indray manao mopera ainy ka! Ary alao aloha ianao andehanako ka! Le akaina any an'efitra fa marary tampoka mihitsy izany lohako izany Or neny amin'ny avy elo hadalanao. miresaka fa inona ary ity tonga dia miritona ity e! Tena marina le nikaozinareo Rabainina fa tena jojopile be marina le sipa, tsy naninona ihany aloha nanaiky an'le mariage arrangé. Humm fa tsy efa niteny tamin'lah ve moa za e? Sady na tian'lah koa na tsy tian'lah dia tsy maintsy nanambady an'iny lah e! Contrat efa vita iny. Aa fa zao kosa aloha Rabainina a! Aleo hazava tsara fa ny revy ny ahy mitohy foana fa ataoko vady karana fotsiny ny ahy iny. Tsy azoko. Fa vady karana ahoana moa lty? Ompiana ao an-trano Rabainina a! Atao mpikarakara e! Sady fahafinaretan'ny mason'ny nofo rehefa ianao mba le mody tonga any an-trano iny. Fa ny tsy azoko aloha Rabainina dia zao a! Hum! Inona ihany ary izao tsy mety azon'lah zao e? Fa efa kaopy marina ve hoa iny sipa iny aloha amin'izao contrat contrat-nareo izao fa ohatran'ny tsy faly mihitsy ange izy teo fa nilongilongy velona be ohatr'ireny iny ireny e! Hein! Tsy azoko! Olona terena ve lty moa ho faly e? Aiza ary elah zany? Hum! Dia ahoana raha ohatra hoe sanatria eny ambony alitara iny vao hanala baraka amin'ny bandy iny ka? Hein! Tsy tonga dia hohainina amin'ny mason'ny tary eto an-tanàna? Tadidio ange fa firifiry ny sipa misisika hanambady antsika e! Shh! Tsy makaiza lesy iny a! Asako! Ka raha tsy te hanaraka ny reniny na koa hoe alemy tsy afa-mitsangana ohatran'ny rainy koa? Eny e! Sady tsy ampahafirin'ny sipa efa nifilahana koa rangaha raha izay iny a! Hum! Dia gaga ange Ho izahay. hitantsika eo aloha ny hanaovana azy. Fa amin'ny raharahan'lah kosa aloha a! Hum! Asaiko daholo ireo karazana manam-pahefana eto amin'ny tanàna rehetrarehetra ireo. Ataoko mirarak'ivy mihitsy ireo mpanankarena miseho milay rehetrarehetra ireo e! Marina izany Rabainina. Sady ny tenanay koa anie mba lahy tokanareo ihany e! Normal be izany ka! Lehilahy tsy vanona mpivarotra zanak'anabavy, mpamadika sy mpamitaka tsy mataho-tody ianao. Mitezera fa za manota e! Reny efa nazavaiko anao reny dol ny zava-misy. Ary tsy misy azo atao intsony fa efa nanaiky tsika. Ary io koa contrat efa vita ka tsy akivadika intsony. Hum! Dia manonofy atoandro eo ianao raha za Nathalie no antenainao hanambady an'iny eo fa ambarako anao tsara izany. Hum! Ka afaka hanao inona intsony ianao e? Hanorana sa hanavandra? An? Hum! Dia ho hitanao tsara fa sady hanorana no hanavandra mbola ampiako cyclone ihany koa raha izay no tadiavinao. Alefaso tazanina ary e! Fa tsy mahalala an'i Rika Rampanarivo mianakavy nga zato izy? Hum! Andraso ary fa ho hitanao tsara. Ohatray, hanao inona izy izany? Ha! Azo toa mangorona entana? Ha! Andeha e! Tsy hijanona eto intsony aho. Hum! Dia atao ahoana io dadanao efa minainaina sy mitaraina be mijery ny adalanao io ka? Ha! Dada, mangina moa fa aleo za handeha e! Za tsy hanambady an'iny izany. Hum! Dia tohero foana dia aza mialana raha tsy maty tapaka lalan-drà tanteraka ny rainao e! Ka olona ohatran'ireny kosa ve ry dada? Jiolahimboto velona, ny pataloha miborotsaka, ny volo miloko ohatran'ny lokona maloto any amin'ny WC. Marikoriko na mijery azy aza. Ny tarehy sy ny loha iray manontolo amin'io efa hila ho tototry ny kavina daholo. Ireny ny lamaody ankehitriny ry kala a! Nareo no efa tara fivoarana any. Ah, andeha ka. Tsy hijanona eto izany aho n'iza n'iza naka anà eto. Hum, dia iza no tadiavinao ho sahirana amin'io rainao io eto ka? Sao dia heverinao fa moramora ny manadio sy mikarakara an'io eto, an? Ha! Fa nga moa izany hono raha handeha hanambady an'iny olona iny aho dia hanaiky ny hitondrako ny dadako any an-tranony any izy ka, an? Aa, tsy haiko e. Ny fantatro fotsiny dia rehefa manambady mpanankarena ianao dia afaka mandoa vola be hametrahana azy any amin'ireny mpitaiza be antitra ireny. Za tsy mahavita intsony. Fa za nga moa nitsahatra ny tsy nandefa an'izay vola rehetra nilainao sy notadiavinao foana hatramin'izay? Manaraka izany ny vola rehetra miditra amin'ity sekoly ity efa lasanao madiodio daholo takalon'izany. Humm, sekoly efa ho faty tsy velona ity intsony ko inona no vitan'io? Ary raha ireny vola nalefanao ireny indray dia tsy mahavita n'inon'inona akory raha atsoriko aminao izany. Aa, tsy te hahalala an'izany aho e! N'inon'inona lazainao eto dia za tsy maintsy handeha. Eny ary ko! Mandehana ary raha lasako. Dre! Fa nankaiza daholo ny taratasy momba rehetra nampirimiko tato? Tonton, fa nafenao aiza daholo ny momba anà rehetra, an? Efa nodorako daholo raha izay no tianao fantatra e! Aa! Andriamanitro ô! Tena olona tsy vanona ianao! Tsy vanona, tsy mataho-tody! Salut elah! Hum, Bavy. Fa dre! Fa ahoana izany ohatran'ny kivikivy izany akia ry Bavy a? Misy blem angaha ndry? Elah le hoe hanambady ty nefa ny tenanay taraiky eto. Fa taraiky ahoana ry ty? Mbola tsy tonga fotsiny ny anjaran-dry ki ry Bavy a! Le anjara lesy efa tonga fa ohatran'ny mapme be fotsiny a. Dry! Fa mapme ahoana akia a? Shh! Fa tsy mety hanambady ahy le bandiko. Inona koa ny hiraraina an'izany fa soloy bandy hafa dia vita e! Raha bandy raika iny tsy tia amiko toa koa ba tafy inona ary ity kivikivy ity a! Ko raha tsy ohatry ny akanjo lesy izy ity ka hoe soloina dia soloina dia vita fotsiny. Hum! Angaha aloha dia tena tafalatsaka be amin'izany bandy izany mihitsy ndry ry bavy a! Raha vitan'izay tafalatsaka moa maninona fa ity izaho bevoky ity no tena manahirana ny saiko. Maninona? Tena ataovy sérieux kosa ry vavy a! Hein! Raha zany ange nenin-dRabainina dia asa fotsiny ze mahazo an-dry ngamba e! Hein! Za tsy miraharaha an'izany. Tiako mihitsy azy Rabainina hi-presse kely azy hanaiky hanambady ahy. Hum! Aza mampidina valeur an'iry lehilahy hanambady an-dry izany akia a! Hum. Mangina teo elah fa mitovy ihany tsika izao e, samy mariage forcé ihany. Ka tsika tsy mitovy ange e! Za lehilahy fa ndry vehivavy! Sady ny ahy zany olona manam izy azy fa ny ndry moa mba ohatry ny manahoana izany bandy izany aloha e! Hein? Any izy ihany. Fa tsy rarahako izany fa amiko mitovy daholo na lahy na vavy fa tsy misy hoe samy hafa izany e! Shh! Samy manana zo hitia sy ho tiavina daholo ary tsy mifidy saranga izany fitiavana izany. Hum! Fa zao a! Tsika ry bavy tsy mahazo manambady olona tsy an'inona tsy an'inona izany a! Surtout hoe mbola mahantra koa dia efa miteny aho Aa izay. nenah rehefa tiako dia tsy hamelako raha tsy vadiko. Ko raha tsy nandra ny sipako hanaiko lalaovin'ny tia aman-taonany teny fotsiny dia hoe hiala maina misaotra. Fa iza hoa anefa izany bandy izany e? Any izy any lesy a! Hitan'lah eo ihany izy rehefa hangataka azy any tsika. Maninona? Hangataka ahoana? Otry! Fa mitapy ve ndry ity e? Aiza ko ny ny vehivavy ndreo no ndeha hangataka? Efa hoe efa mitovy zo zao ny lahy sy ny vavy. Rehefa tsy ho avy hangataka aty izy dia tsika zany no makà. Ry Ndriamanitra ô! Hum! Aleoko miala fa sipa tsy norme ty, tena mba marina e! Dada a! Dia tena gadra tanteraka aho izany. Tapitra nodorana daholo ny taratasy momba ahy izany. Nodorana daholo izay ahafahako mivoaka any ivelany rehetra. Forcena fotsiny aho hanambady an'iny fatin'olona tsy misy ilavana azy iny. Azafady kosa aloha ry dada fa tsy misy hanaiky mora foana an'izany eto an. Fa inona mampimenomenona an'i dada eo e? Misy zavatra tian'i dada ambara angaha? Dada koa moa tiana mba hanoratra izay tiany lazaina aza tsy vitany. Oay, miezaka mitodika mijery an-dry efitrano mihidy ry izy. Toa misy zavatra tiany ho lazaina sy tondroiny masony izany. Andraso e! Dada, Fa aiza ny lakile an'ity varavarana ity fa mihidy be anie ity e? Miezaka mitodika mankany amin'ny efitrano fandrian'i Tonton Hery indray izy. Ha! Azoko amin'izay fa ao izany ny lakile an'io. Dia misy zavatra tokony hojerena ao. Rija a! Rija! Andraso fa inona ary ity mitsoaka be ity? Efa hatr'ery alavitra be tery ve rangaha za miezaka manenjika an'lah sy miantso an'lah dia. Fa inona aloha izany le anenjehanao ahy an? Ka misy resaka tiako hifanaovana. Fa resaka inona ihany ry Léa? Ohatray! Fa angaha tsy tadidin'lah fa za anie hoa bevoky e! Hay! Fa angaha hono ny olona bevoka afaka mirifatra mihazakazaka be sy manao sorte fohy kely sady mifinjifinjy ohatran'izao ka hein? Chut! Voakibo vao mitsaika anie io an'lah io dia efa sarotina anaka be ery sahady. Tiako anie ity vadiko ity e! Vady ah vady. Ary za aza mba fandrimpandrihanao amin'ity resaka bevoka ity ry Léa a! Aiza ny rahalahiko raha zanaka bandy hafa taniko? Andray le chérie, fa ny fiheveran'lah anah nga dia tena hoe makorelina mihitsy e! Mba tia revy fotsiny aho fa tsy mbola tonga amin'izany kosa aloha. Hum! Za aza mba ampiesonina kely azafady e! Efa hoe za hoa tsy manao an'izany fa elah no niaraka tamiko, sady elah koa no tena nahay nandaka baolina be dia maty foana ny baolina dia izao ny vokany, hum! Nandresy aho ny Barea. Mbay andehanako fa sipa mitapy tsy norme ty. Ary aza mba atositosika kely azafady ry Rija a! Tsy sanatria sipa lany zara anie aho ka hitavandrana anao izay tsy haninona tsy haninona io e! Saingy safidin'ny foko ianao dia nodiako tsy hita izany. Mialà tany rangahy ianao fa tsy mila anao aho. Vao tsinontsinona akory aza vita dia efa zany sady ny fanambanianao ka inona moa izany no mbola hidirako kizo aminao e a! Hay e! Andao ary fa ataoko mahalala ny anarako tsara ianao manomboka eto fa bandy saro-tiavina. Dia ho hitan'ity tsara izany hoe iza izany le aza manomboka eto. Efa masaka angaha ny kaly ato ry babo fa tena ramaka be ny bandy zany ko. Ohatry. Tantara Fa komana. nilatsahan'ny varatra tany angaha razoky izany toa niova tampoka mbaka ny fomba fiteny. Toa lasa mahay miteny ohatran'izany. Ka tsy misy inona fa tiako ho tonga ndry any am-poto-tsofiny iny sipa iny fotsiny fa haiko tsara ny manao lomboto rehefa zay no tadiavina. Inona no tian'ny mpanoratra ambara dia ampita amin'iza hono izany teny gasy mazava be izany? Aza mody fanina Rena fa mandreraka be a! Fa iny fatina kiala makorelina namandry iny fa iza ndray? Inona akia ny hidirako? Izay ifanarahanareo any fa zay efa mpinamana talohan'ny niarahanareo an! Fa inona ihany izao tabatabanareo tsy ifandrenesana izao rankizy a! Io ry neny a! Za foana voaendrikendrika hoe maditra ato nefa io ny zanakareo na bevoka zanak'olona tany dia mitady hanary an'le zanak'olona fa tsy haka vady azy hono. Andriamanitra ô! F'inona izany nataonao izany Rija? Manginy ry Aina fa ny hanapaka lalan'ny raha neny mihitsy ve no tadiavin-dry e? Tsara izany e! Tsy misy an'izany kambony ry neny a! Tsory rangahy ny marina fa aza odiana fanina eo a! Rija, f'inona izany zavatra nataonao izany e? Tena marina ve izany? Ah, tsy izany ry neny fa milaza fa bevoka hono nge Léa e! Andriakiako! F'inona ity loza lazainao? Tena manaotao foana mihitsy ianao a! Eh eh, mandainga iny ry neny fa aza mino an'izany ianao a! Na iny a, tsy bevoka akory, na olon-kafa no nahabevoka azy tany, dia izaho no endrikendrehany. Sao le tonga amin'le tenin'ny Ntaolo hoe nandatsa-drano tsy tonga loharano ka nony vokany dia milaza hoe tsy anah io. Oh sia hoe ranadahy e! Ny marina toa ohatran'ny masoandro akia ry bavy a! Ka na sarona rahona aza mitselatra ihany rehefa miala izany rahona manakona azy izany. Shh! Aza miala bala fa ny voa nambolena ry anona tsy maintsy mitsimoka a! Aleo miala tsiny toy izay miala andraikitra hoy izao fitenenana izay. Humm aa! Mangina amin'izay nareo daka a! Mandreraka be maheno anareo mifamaly eo. Ka zany ry neny no marina a! Mpandainga ireo. K'inona moa izany ry Rija fa dia namboly fitiavan-dratsy ne ianao e! Ka nony efa voa ve ny vokatra dia milaza hoe tsy ana! Tsisy ininona azo atao intsony izany fa dia zakao eo izany ny vokany f'efa sitrapony ianao. Efa resy tory daholo amin'izay angamba ny ato an-trano rehetra amin'izao ka. Izao no fotoana anararaotako hamahana an'ilay efitrano mihidy be atsy. Tsy maintsy hitsofoka ao amin'ny chambre-n'i tonton aho izany haka ny lakile an'io. Ny fihetsik'i dada rehetra ihany koa dia manambara fa misy zavatra ao. Asa! Aleo aloha hojerena e! Ary aleo ihany no mijaikojaiko moramora an! Andraso faina moramora ity. Zay! Soa ihany fa azoko ny double an'ity lakile ity. Io kosa iny fa rendrika tsara mihitsy. Ary andraso alaina avy hatrany ilay lakile dia mivoaka haingana sao tratra eto. Eto amin'ny rindrina eto foana mantsy ny fanatonany an'ireny lakile ireny. Ah, io iny. Ah, izay fa azoko ka. Zaza ratsy taiza, tsy misy ilavana azy mihitsy. F'ianao ity ve tena efa lasa adala mihitsy ny dia bandy ohatr'ireny no tiana hakana taranaka e? Shh ka inn no tiako rabaina a! Mba fantantrao moa hoe zanak'iza iny e? Dia ohatrany ahoana ny tantarantsika tamin'ireny fianakaviana ireny? Sa hodianao fanina izany e? Fa inona koa moa izany hidiranay amin'izay adinareo taloha tany e? Ny heloky ny rainy koa ange ka tsy heloky ny zanany e! Hay! Inona ity? Zaza tsy misy ilavana azy mihitsy ka! Zaza mba felafelahana kely ohatr'izany Rabainina a! Olona mitady! Hay! Tena vaky rà ny vavako marina! Poah! Ka ataovy ihany ny mamaly ahy e! Tsy ilaiko ianao manambady an'iny izany! Ary za koa tsy mila an'izany zaza ao an-kibonao izany ho taranako mihitsy e! Ka ataovy izay ataonao fa za tsy maintsy manambady azy. Ha! Ary rehefa zany ara dia lasa raofy ny entanao dia lasa mandeha any amin'izay mahafaty anao any. Hay e! Raha zany ary dia miomàna koa ianao fa ho atsikafiko daholo ireo afera malotonao rehetra. Rehefa samy ho ratsy saina ihany rangahy dia aleo mifamotika hatramin'ny farany ihany koa a! Maninona tsara hoe? Fa adala ve ianao ity sa azonao dinina loatra re e? Tsy mba zaza nateraka angamba ianao ity ka. Zaza ny tena zanak'aoko. Ze adala no toa an-drainy hozy ny fitenenana ka mbola afaka manao ratsy saina lavitra noho ianao aho raha ilaina izany. Avia tena aty. Hay! Hay! Hanao inona e? Hamono sa hanidy ao anatin'ity lakavy ambany ao ity? Tadidio fa efa fantatro mialoha izao zavatra ataonao amiko izao a! Dia hanao inona anefa e? An? Afaky ny hamaly ahy angaha? Ampahafantariko anao ihany koa fa misy namako akaiky eto efa nomeko ny dossier anao rehetra. Raha vao tsy hitan'ny cinq heures aorianan'izao fotsiny aho dia miomàna fa hiely daholo ny vaovao ratsy rehetra momba anao. Humm. Zaza ratsy taiza sady vendrana. Dia mihevitra ianao izany fa inona an'izany aho? Hein ka ataovy ary e! Efa mailo aho ary efa tsara homana tsara satria efa fantatro izay ataonao amiko e! Dia ataovy rehefa tsy mino fa tsy rarahako na ho vonoinao faty ary aho. Humm. Ary rehefa be mikondoha hanambady an'iny ianao an! Dia hatreo sahady ary izay mety ho vokany rehetra mety hiseho any aoriana any. Efa fantatrao fa tsy misy miafina aminao mantsy ny tantara rehetra. Tsy misy maninona izany eo e! Ary andao tsika sy dada hiaraka hangataka azy any. Hum! Maninona tsara hoe ry kala adala ity e! Fa hangataka ahoana? Taiza teto ambonin'ny tany no mbola nisy vehivavy hangata-bady? Ko raha tsy olona voaozona ko! Ka izy tsinona mitady tsy hety hanambady ako. Tsy misy mangataka izany eo fa rehefa tsy mety tonga dia gadraina e! Aiza no tsy hipopopopo eo iny rehefa gadraina e! Eny marina, aleo izay ny atao. Je t'aime papa. Kala ratsy ity. Dia izao ve Rija sisa ny hiafaranao a? Gadra nateraka any. Potika tanteraka ny hoavinao. Ka atao ahoana fa misompatra ny fiainana ry neny a! Zao no mahazo rehefa tsy afa-manoatra satria anjakazakan'ny mpanamola ratsy saina ny tanàna ry neny a! Fa tena sesitozina loatra re ianao dia nifankatia tamin'iny vehivavy iny e! Tsy tia an'iny izany aho ry neny a! Ary za koa tsy mikaoty an'iny izany fa izy no nanadala ahy. Dia niafara tamin'izao izy milaza fa hoe bevoka izao. Nefa za mino fa tsy bevoka izany iny. Dia inona ary ny atao fa dia ho gadra lava ato anie ianao izany e! Fantatrao tsara ny toetran-dRampanarivo fa tsy hamoaka anao ato izany iny. Eh, avelao amin'izao ry neny fa tsy ho avoakany ato ihany ve rehefa feno ny fe-potoana tokony hijanonako ato? Hum! Ianao marina an! An'azy anie ny fahefana rehetra eto e! An'azy daholo izao rehetra izao ary mbola izy koa mibaiko ny manam-pahefana sy ny manam-boninahitra rehetra. Dia efa miandry ny rariny eto izany k'inona moa ko? Aa ka! Henonao tsara iny teniny iny fa tsy mivoaka eto ianao raha tsy manambady ny zanany. Dia maninona anefa raha tanterahana any rehefa izay no tedaviny e? Tsy tia an'iny izany ary Neny a! Avelao izy hanao an'izay tiany hatao eo. Tsy te hamoy anao ohatry ny namoizako ny rainao aho Rija. Tsy azoko. Fa inona koa moa no idiran'izany amin'ny nahafatesan'i Dada a? Rija, misy zavatra miafina sy saro-pady tsy maintsy lazaiko anao ity. An? Fa misy inona ry Neny a? Voafetra ny fotoana afaka hijanonako miresaka aminao eto aho. Sady tsy tiako koa sao dia misy maheno ny resatsika. Fa izao, ity misy taratasy nosoratako anao. Dia rehefa misy fotoana ianao dia vakio moramora ao. Fa taratasy inona anefa ity e? Tapitra ny lera azafady e! Tapitra ny lera! Zay Rija fa tsy Ohatrizay e! Zay Rija fa tsy afaka mijanona ela intsony aho. Veloma ianao dia tian'i Neny foana an! Dia mivavaka ho anao foana koa Neny. Veloma ry Neny a! Dada! Hum, ka ahoana? Ny vata mangatsiakan'ny rainao indray no mitsotra manoloana anao io ô! Izao ny vokatry ny famalivalianao azy izao. Sa nataonao inona tato indray izy? Tsy nanao n'inon'inona azy aho fa nanazava resaka tsotra taminy fotsiny. Tsy zakan'i Dada ny hampamoaka ny marina rehetra nolazaiko azy dia niafara tamin'izao izy tapaka lalandra tanteraka izao ka maty tsy tra-drano. Hay tena misy zavatra mifaomaofao mahakasika an'izao raharaha rehetra izao. Ka zao ny vokatry ny tsy fankatoavanao ny ray aman-dreny e! Aza manaiky raha tsy tapitra lany tamingana mihitsy ny fianakavianao ray manontolo. Fa maninona koa no tsy maintsy hoe hihatra amin'ny ainareo mianakavy ny fandavako ny tsy hanambady an'iny? Aa ka aminay olon-dehibe ny tsy fankatoavan'ny zanakanay dia mihatra aman'aina e! N'importe quoi. Sao heverinao fa tsy fantatro daholo amin'izay ary ny anton'izao rehetra izao. Mandehana ary lazao ingahy Rampanarivonao mianakavy fa manaiky hirosanao an'ilay mariage aho e. An? Fa inona no nampiova hevitra anao tampoka teo ka? Tsy azoko koa ianao ka! Fa tsy efa izay moa ny fanirianao sy tadiavinao k'inona ihany no mbola mahagaga anao amin'izany? Moa tsy efa maka toa anao aho izao Andriamatoa? Ok ary. Izay mihitsy no fahendrena. Mahafinaritra! Neny a! Fa naninona kay zao ianao vao niteny tamiko? Rija, efa azoko an-tsaina anie ny alahelonao raha nampahafantariko anao mialoha izany e! Ka vao mainka mitombo avo zato heny ato anatiko ato ny fankahalako azy ry Neny a! Tsy hanambady an'iny izany aho. Tsy misy marina izay tsy hiseho. Ka marina inona moa no iandrasanao eto amin'ity tany feno hetraketraka ity e? An? Hum, tsy mila an'iny aho e. Tsy ny zanak'olon-tsy vanona iny mihitsy no andeha hananganako fiainana mandrakizay. Mandrakizay nge ry neny ny fanambadiana e. Eny e, manaiky anie aho e. Fa averiko aminao foana ihany fa tsy te hamoy anao ohatry ny namoizako ny rainao aho za. Ah, kanosa loatra ianao ry neny a. Mm. Tadidio fa fahotana ho anao izao fanekenao ny tsy rariny izao. Mifona Rija. Tena mifona fa tsy fidina anah izany. Fantatrao tsara fa atody miady amam-bato aho raha hanao an'izany. Ah, afaka ny adidinao ry neny rehefa niady ianao a. Ary tadidio fa raha mivoaka eto aho dia tsy hataoko raraka tany izao tantara rehetra izao. Rija, fa mieritreritra ny hanao inona ianao? Tadidio fa notezaiko tamin'ny fahendrena sy ny fahamarinana ianao a! Fahamarinana ve izao aminao ry Neny a? Ka tsy notezaiko hamaly faty izany ianao e! Fa iza aloha no miteny anao fa hamaly faty ahy an? Hiady amin'ny tsy rariny aho fa tsy hamaly faty fa aza matahotra ianao. Hein? Ka inona aloha ny vaovao ankoatran'izay e? Inona ny vaovao any ivelany any? Humm! Tsisy ininona any fa ny fikarakarana an'izao mariazin'ny zanak'i Ingahy Rampanarivo lahatokana izao no maresaka be ao e! Hay hanambady any le zalahy iny e! Humm! Tsara kosa rehefa tsy milalao zanak'olona intsony fa alaina vady amin'izay ko! Fa mba fantatr'ialahy moa hoe izy ity ho vadiny? Aiza moa ry neny no ahalalako an'izany e! Za ange aty Imerintsiatosika migadra e! Sady aferany koa izany ka inona no idirako amin'izany e! Nathalie lesy a! Henon'lah tsara izany, Nathalie! Ilay tovovavy malaza adalan'lah iny! Maninona tsara hoe ry neny? Fa ahoana e? Aa ka! Zay fa handeha aho. Efa tapitra koa ny lery hijanonako ato. Aa neny a, andraso aloha fa inona ary ity ô ry neny a? Aa! Ka tsisy ininona azon'lah atao konko ny amin'izany e! Aa! Dia ahoana ry kela? Toa ela be vao kobo ndry. Fa taiza foana ary ity? Hum! Fa tsy efa hain-dry nga moa ny nataonareo mianakavy anay no nahatonga an'izany fa aza mody gaga eo ndry e! Sa aza mba hanaovana fika maimbo ry Léa fa tsy reveko a! Inona e? Le Rija nogadrainay ve? Inona indray? Ary adinoko marina fa kay moa anadahin-kialy Rija. Dia inona ihany no mbola mampime an-dry amin'izany ka? Izao Rabôfy tsy misy zava-banona mihitsy ao amin'ny tanàna fa variana manaty tranona any Imerintsiatosika foana ve rangahy no manenjika manaty tranona isan'andro? Maraina atoandro hariva dia ranomaso foana. Mahasoso-paty be mihitsy. Ty aloha ny soratro fa enina ary ty be santima be ty tsy. Ka ty anie tsy maintsy hoe trohana e. Fa na zany aza tena le fikanareo nanagadra ny havanay kosa aloha tena tsy reveko a. Ary tadidio fa tsy misy zanany zany kory ao ankibon'ny kala ao. Eish, calme calme fa inona ary ty mitady hiakatrakatra be ty tsy. Ka n'inon'inona revy tsy ifanarahana kosa aloha a. Dia tena tsy milay ny fikanareo hoe tonga dia gadrainao mihitsy ve rangahy ilay freranay? Ary tadidio fa marary ahy foana ny havako na tsy mitovy revy ary izay an! Ampahafantariko an-dry tsara izany. Eny re ry sipa fa za ve adala a! Efa fantatr'i kala tsara ny fitiavako ny anadahin-dry ary za akory tsy hoe hanagadra azy mandra-pahafaty fa inona ary ity? Ka avoay tany rangahy ny anadahako fa mijaly rabofinay e! Aiza ko ranomaso lava ohatran'ireny misy fahoriana foana ireny ve rangahy ny iainanay ao ambovo ao isan'andro vaky zao. Calme hoa ndry fa inona ary Ka tsy reven'ny sipa akia zany e. Shh! Vao manaiky hanambady eo fotsiny io dia milamina ny zava-drehetra. Hum! Dia raha tsy mety hanambady an-dry izy dia ahoana moa izany? Hein? Haiko tsara mantsy ny mokon-dohany iny. Iny indray dia aleony migadra ny fahamarinana mandrakizay toy izay hanaikinaiky fahatany ny tsy rariny izany. Fa tsy rariny ahoana akory ity a! Raha tena bandy milamina sy tia fahamarinana marina ny anadahin-dry dia manaiky hanambady izay sipa bevokany. Bevokany? Henoko. Taoko izay ny fahalalany azy. Raha tsy hoe ndry indray angaha no hivadika amiko ka hilaza ny marina rehetra any aminy any. Hum. Tsy ilaina akory ny mampahafantatra an'izany vao fantany ny marina e. Olona nianatra anie iny fa sao dia heverin-dry fa tsy ampy solaitra ohatran'ny anadahin-dry ary ny anadahako. Tandremo kely ity vava ry kala iaina. Calme ndry fa tsy mbola marary noho ny gadra any am-ponja akia raha izay izany ah. Choc izay akia fa sao dia hiady eto koa ny hafarantsika. Mandehana tena eny fotsiny izy hanambady ahy dia milamina ny afera rehetra. Sady tsy ory ninininona tsony nareo mianakavy rehefa mivady eo zay. Ary sao dia heverin-dry fa matin-karena ohatranareo ary izay e? Sady raha hanaiky hanambady an-dry eo koa moa izany Rija dia ahoana no mety ho tohin'ny tantara rehetra ka? An? Tsy azoko ny tian-dry ambara. Aiza ny hamoronana kibo habosina ry kala? Ndry ve dia mihevitra fa mbola hiteraka amin'io ditran-dry io? Fantatro tsara daholo anie ny histoire rehetra niainan-dry fa sao dia adinondry aloha izany e! An? Ary ndry koa aza miseho milay eo rangaha fa tantara itovizana ihany koa ny antsika. Sahala fa tsy mitovy ry ty a! Kibo efa tsy mibotsina ohatr'izay efa tsisy intsony. Hum! Zay fa aleo ny sipa hiala fa ohatran'ny maloto be koa izany rivotra mitsoka eto androany izany ka. Baibay koa rangaha ndry fa ny tantara mbola mitohy foana fa tsy tapitra. Efa henoko e! Andao fa zakanay daholo koa rangaha izay revy miainga rehetra eo a! Ary tena mitady hivadika kala anio fa aleo eritreretana ny fikarakarana azy sao dia ahitako angano eo. Odry! Angaha mivoaka ny gadra lava sa manofy an'izany? Hum! Dia tena gadra lava mihitsy izany ny fahitan-dry an! Ee, ok izay ny adinareo daka a! Rehefa tafavoaka tany aloha ny zokinao Rena dia izay no zava-dehibe a! Marina izany ry Neny a! Izay no zava-dehibe. Fa ahoana marina moa izany no nahatafavoaka an'lah tany e? Ka nanakiana hanambady ny namandry aho dia tafavoakako. Maninona? Nataoko ihany ny tsy hihomehy. Fa tsy azoko e, inona aloha izany le mampiomehy e? Tsy efa izany nga moa ny fanirianareo? Hum, tsy misy fa dia omeko an'lah izany, mahereza. Hum, fa misy inona ry aina? Dia maninona izao raha tsorina raha hoe misy tsy milamina? Hum, izay ifanarahanareo any tsy misy idirako aloha an! Fa tiako ampahafantarina an'lah fotsiny fa tsy bevoka an'lah zany iny. Dia anjaran'lah sisa ny miady sy mieritreritra. Ndry kiako f'ino ity loza lazainao ry Ka zany no izy ry neny, tsy Dia bevoka maninona zany moa iny. zany ianao zao vao miteny an'izany e? Ka zay fotsiny e! Mba tsy hisian'ny nenina any aoriana any dia zao elah dia efa mandiniha. Efa fantatro hatrany am-boalohany izany e! Fa tsy manakana tsy hanambady anefa izany. Aleo aroso foana ny raharahanay e! An! Eny ary ko! Efa afaka ny adidiko izay. Mahafinaritra ery ny maheno an'izany feon-kirana mariage mandeha mafy izany. Faly somebiseby ery ao ambany ao ireo olona miandry fatratra hanatrika ny mariazinay setra. Ohatra e! Ary iza iny olona hitako nandalo niserana teo iny? Eh! Iza iny? Miverena aty haingana e! Lasa nitsoaka be ilay olona. Izaho koa ity tsy afaka ny hanenjika azy fa misarebareba be amin'ity fatin'akanjo mariazy ity ko. Eh! Iza hoa iny? Tsy hitako tsara koa ny endriny fa toa manao akanjo misy capuchon be izy teo. Ah, aleo ezahako arahana moramora ihany iny lalana nalehany iny ka. Iny iny fa nitsoaka any ankandrefana. Aleo arahako ihany. Ohatra e, Toa tsy hitako tampoka teo. Fa iza ary iny e? Dia nanao inona tato? Ary fa aiza ihany koa ity Rija ry dada no toa tsy tonga ihany a! Ny olona ireto efa gaga sy mitabataba daholo hoe fa aiza ihany razazalahy? Mompera aza itsy efa hitako sorena ihany miandry antsika. Sao dia mba nivadika ary iny? Humm. Fa zany eo ihany hoa fa ry setra koa aza anie tsy hita ze nalehany e! Atsonina amin'io tsy mandre telephone mihitsy. Tena tsy azoko mihitsy ka. Ary maninona raha miantso ny any amin-dry zareo dada dia anontaniana hoe aiza ihany ry zareo fa taraiky be sady manala baraka ka. Hay! Andraso marina hoe izay ny atao. Ary aleo aloha ramose Hery ny antsoiko voalohany ka. Ny mahagaga ahy mantsy dia efa tao an-trano ange ilay kala kely iny no nasaina niomana ny akanjo nefa dia inona no tokony olana mbola tsy hahatongavany ihany e? Ha! Iny eny fa iny ilay tomobile tête de cortège-ndry zareo ry dada a! Jereo sao dia mba ao anatiny iny kosa ry Rija. Hum! Andraso hoe atonoko eo mihitsy jereko hoe iza ny ao. F'inona no nahataraiky be anareo e? Ary Setra zanako aiza? Angaha tsy niaraka taminareo? Aa, Nathalie fotsiny io fa Setra tena tsy hitanay dia izay anie no nahataraiky anay tany e! Mety efa tamy aorianao izy angamba ka. Hum! Aoriana aiza rangahy ty fa ny ora ange efa mandroso e! Tena ankizy manala baraka mihitsy ka! Sady manala baraka no mampietry voninahitra ahy mihitsy nareo reto. Ny côté avy aty amiko aloha dia efa vonona fa ny avy any aminareo indray ty no andrasana ko. Humm. Fa nankaiza daholo ary ireny e? Na le razazalahy ho vadin'i Léa koa aza ity toa nanjavona ko. Dia izay indray aloha no tsy haiko an. Ny ahy ihany no fantatro. Aa, marenina ianao e! Ohatray. Fa mbola taiza ialahy e? Ny olona any am-piangonana efa gaga daholo miandry anareo. Amin'ny folo anie ny fotoana nifanarahana hahamasinana nefa izao efa amin'ny 11 latsaka fahefany dia izao ve ialahy vao mitranga? Aza taitra rangahy anie fa calme fotsiny e! Vao aloha ampio hamatotra an'ity cravate ity. Ao ary! Andry akaiky ô! Fa inona koa ireto sary mampatahotra be amin'ny cravaten'lah ireto e? Toa sarina karandoha be! Fa inona ny dikan'ireo? Inona ary ity taitaitra ity? Vao ireo aza no hitandriko. Ary ataovy haingana dia andao handeha. Jereo fa maneno tsy akojanona io telefaonina io ko. Miantso foana ity alika maty iny. Aiza re izany izy fa vao manomboka ange izy ity e! O ry Rija, salama tsara ve aloha ialahy e? Le vady ho ampiakarina hiaraka hiaina amin'lah mandrakizay anie izany lazain'lah fa alika maty izany e! Sao dia mbola dieny izao dia ajanona ka! Kozy e! Calme ho andry fa mandeha no mandeha. Ary andao amin'izay hiala fa maika hamonjy lanonana. Eny aroko. Za ndray koa ty toa miditra amin'ny culotte tsy antonona anah. F'inona ihany no mbola ataonareo da ato e? Ndao andeha rehefa vonona fa taraiky be ka. Manala baraka fotsiny. Ok, efa vonona ka. Fa ahoana izao ataonareo izao e? Maninona no dia taraiky adiny iray sasany be izao mihitsy? Tena ny hanala baraka mihitsy no tanjonareo a! Ah ka ny fotoam-bita tsy mahaleo ny sampona re ry Ngiarampanarivo a! Ialana tsiny aloha. Dia rehefa tonga eto angamba izay dia izay ny zava-dehibeko. Hum. Ary sao dia mba hitanareo ary aloha ilay zanako lahy iny fa tena tsy hita popoka anie hatramin'izao e! Aiza moa izany no tokony hahitako ny zanako an? Fa angaha izy moa izany tsy tonga dia niaraka taminareo ko? Ka mbola taraiky fiomanana kely fotsiny izy dia lasa aloha kely izay e! Efa tokony tonga tsy ela ange izy taoriananay fa dia mahagaga mihitsy izao ka! Ka maninona moa izany raha hiverenana jerena any an-trano any izy ka? Ohatra e! Ary f'inona koa ary ity mampirifatra be an'ilay nivoaka tao am-piangonana ity e? Dada, fa ahoana e? Tsy hijanona irery ao am-piangonana ao aho fa menatra ny vavan'olona aho. Fa misy inona? Inona no zava-nitranga tao? Mandehana jereo ao. Esoeso teny tsy ifandrenesana tsony ao. Ohatra e! Andraso aloha fa ity miantso tamiko ity koa nge sitra e! Nefa teo antsoina toa tsy azo mihitsy. Allô? Allô? Fa aiza ialahy e? Taraiky be lty a! Tena manala baraka mihitsy ka! Odry! Fa toa tsy misy mamaly ange izany fa toa ohatran'ny feon'olona mikakakaka be fotsiny e! Allô? Hay, toa tapaka. Fa misy inona ry Ngiarampanarivo a? Aa! Misy zavatra tsy mazava za fa aleo mihitsy aloha hiverina any an-trano ka. Very aho zanako e! Fa iza loatra re no tena vita an'izao e? Tena tsy ataoko vita mora izao ka! Miomàna tsara aloha izay navanona an'izao loza izao fa dia ho avy za teny amin'izao nahazo an-janako izao ny fijaliana e! Andriamanitro o! Inona re ity hitako ity e? Tena tsisy hafa amin'izao mihitsy ny fomba nahafatesan'ny vadiko marina. Faty efa mihosin-drà be no hita mihantona eo an-davarangana vao maraina rehefa tsy hita izy nandritra iny alina iny. Andriamanitro ô! Aiza Rija? Fa ahoana izao e? Toa tsy misy hafa amin'izao ny fomba nahafaty an'i Dada iny. Dia ahoana koa io ilay lasa ohatran'ny vikavika kely io? Tena tsy haiko akia i Aina, na za koa aza mba gaga. Ary fa aiza aloha Rija e? Ary fa nankaiza marina izy? Andraso hoe hojereko. Tena mistery amiko izao zava-mitranga rehetra izao. Iza loatra re nahavana an'izao loza izao e? Nanimba ny plan-ko rehetra anefa izao. Tampoka teo dia nisy izao rehetra izao. Tsy tanteraka ilay mariage fa najanona tanteraka. Maty setra. Mbola tsy afaka anefa ny foko raha tsy izaho mihitsy no mahatanteraka ny valifatiko tamin'ny namonoan'ireo an'i Neny. Tena tampoka tamin'ny fotoana tsy nampoizina no nisimbadika ambony ambany tanteraka ny fiainanay. Ilay fahasambarana feno taloha toa nanjary nivadika ngidy sy telina tao anatin'ny segondra monja. Maty setra anadahako. I Dada nigadra mandra-pahafatiny fa navoakan'ilay kiala Nathalie daholo ny dossier maloto rehetra mahakasika an'ireny famonoana an'i Reny ireny. Tsy mba niandry ela akory fa tamin'iny andron'ny mariage iny ihany dia napoakany daholo koa ny tantara rehetra. Tsy mba nandrasany akory na dia ny mba hampidinana an'ilay fatin'i Setra izay mbola nihantona teny ambony lavarangana aza. Maty tapaka lalan-drà anie ny vokatry ny tsy fahazakany izany rehetrarehetra izany. Potika daholo ny fiainanay satria na izaho aza ity lasa manjary izao sisa ny hafarako. Lasa mpijorojoro ety Antaninarenina satria tsy misy n'inon'inona azo isarangotona intsony fa rava daholo ireo fananana izay nireriavana taloha. Fa vitan-dratsy inona loatra re ity nahazo anay ity e. Hay tonga namangy an ry. Ary aiza akia neny? Nahoana moa izany tsy ho tonga hamangy an'lahy e? Nisy zavatra nanahirana kely ahy fotsiny dia izay no antony tsy nahatongavako namangy taty. Hum, misaotra akia bavy tsy nanary na dia efa tonga amin'ilay fitenenan-dry hoe gadra lava aza ny tenako. Non, aza miteny an'izany intsony fa za aza no mifona sy miala tsiny an'lah tamin'ireny vavako sy fanaovako an'lah tsinontsinona ireny. Resaka efa vita izany ry Aina a! Aza atao manahirana be fa anabaviko kely foana ry ary tiako na dia ireny aza no nanaovan-dry ahy. Misaotra lesy zoky malalako a! Misaotra fa nanao sorona ny tenan'lah ialahy ho valin'ny tsy rariny nahazo ny dadantsika. Fa tena tsy nampoiziko aloha ireny e! Raha mba fantatro mialoha mantsy an! Hum, ok izay fa efa vita izany e! Andriam-piadanana amin'izay akia ny fanahin'i Dada. Fa nahoana marina aho any nafenin'lah tamiko ny marina rehetra e? Satria ndry mbola tanora fanahy tsy mahafehy fihetseham-po ka. Sady tsy vao ela akory ange no fantatro ny marina rehetra e. Nanomboka teo amin'ny nahafantarako fa izy mianakavy ireny no tao ambadiky ny nahafaty an'i Dada dia velona tao anatiko itony hoe hamaly faty na tamin'ny fomba ahoana na tamin'ny fomba ahoana. Eny e, na za tsy teo amin'ny toeran'lah aza aloha e. Tena malahelo ahy Rija a! Dada izay nanao ny asany amin'ny maha mpitsara azy fa tsy hoe nanao ratsy akory. Ka zany ny fomban'ny olon-dratsy efa zatra manjakazaka e! Olo-marina loatra Dada fa tsy mba tahaka an'ireny manam-pahefana sasany ireny e! Ary rehefa tsy nanaiky nanaovany kolikoly fa nijoro tamin'ny fahamarinana tamin'ireo raharaha maloto rehetra nataon'i Rapanarivo teny amin'ny fitsarana dia novonoiny. Boribory ny tany e! Zao ratsy fefara daholo izy mianakavy. Zay aloha dia marina e! Fa asa hoe rahoviana angamba any aho vao ho afaka ato ko! Hum! Aza manahy ialahy fa izany indrindra ange ny antony tsy nafahan'i Neny namangy an'lah taty e! Efa mikarakara be ny hanafahana an'lah taty izy sy Nathalie. Nathalie hoe? Ie! Nathalie. Andraso fa tantaraiko an'lah koa ny tantara rehetra. Hum, ka lazao haingana ary fa maika ny heno ako. Tena misaotra betsaka akia. Misaotra betsaka tamin'ny fanampian-dry rehetra nanafaka an'io zanako io tany am-ponja tany. Tsy misy fisaorana re a! Za aza no tokony hisaotra anareo. Rija a! Nanampy be dia be ahy niady tamin'ny nahafatesana iny ny zavatra nataonao, sady tena tsy nampoiziko mihitsy. Humm, tsy misy isaorana izany ry Nathalie a! Iza moa no nahalala fa ray tanjona iny tsika fa raha fantatra mialoha ve tsy niara-niasa? Humm. Ndry koa moa tsy nampoiziko hoe sariaka kely ohatran'izao fa tsy araka ilay nahitako an-dry voalohany somary niavona iny ko. Aiza koa e! Miala tsiny re a! Za koa tsy dia zatra mifandray loatra aman'olona fa efa zatra mipetra-drery foana. Tena marina akia izany an! Ary dadatoanareo marina moa izany mba lasa aiza e? Eh! Lasa nitsoaka nanao sesitany any ambanivohitra be any anaty ala any e! Tsy te herika hiverina aty amin'ny ville aty intsony. Aleo ho hitany tsara ny ngidin'izany hiverina hiaina any anaty ala any izany. Hay ve e! Fa inona marina tokoa moa izany ny nifandraisany tamin'iny raharaha iny raha tsy mahadiso e? Humm, anadahin'ny tompoko vavy neny izy iny e! Nalain'izy mivady nitezaina taty an-drenivohitra dia nanjary lasa matin-karena sy voninahitra. Nifandray akaiky loatra tamin-dry Ingahy Rampanarivo izy sy Dada ka nanjary niharan'ny fanambakana faratapony izay nataon'Ingahy Rampanarivo. Izany ve akia? Ie. Tapitra lasa Ingahy daholo ny fananana iray manontolo ary mbola nananany vola be aza. Tsy afa-po sy tsy nahalala voky hatrany anefa ilay rangahy tsy vaniny ka mbola niafara tamin'ireny fanerena hanambady ny zanany ireny. Hay ve ka zany ny anton'ireny mariazy ireny e? Dia nanaiky mora foana zany ianao? Ie, tsy nanaiky hatramin'ny farany aho ka. Fa hatramin'ny nahitako an'ireo dossier rehetra mahakasika an'ireo raharaha maloto anefa dia niroso aho satria izay no hitako fa lalana ahafahako miroso amin'ny valifaty rehetra. Saingy nenao moa no tonga alohako. Fa inona ary izany no mbola tsy ariny taminao nefa ny fanananareo aza efa tapitra lasa nidoliko. Ity sekoly ity sisa mba niangana. Satria fantany tsara fa mbola manana fananana any ivelany ahako. Ary anà manokana. Nindray tsikombakomba izy sy tonton Hery hahazoany an'ireo fananako ireo. Voasoratra tao anaty contrat nifanaovan-dry zareo fa mahazo ifampizaran'izy ireo izany rehefa tanteraka. Dia manao fikana tsy ampy solaitra e! Mampiomehy anah koa ki izany filazan-dry anazy izany ka. Ka marina anie izany e! Raha tsy olona tsy ampy solaitra ve hanao zavatra feno havendranana ohatran'izany? Fa ny tena tsy zakako dia ze zany ve rangahy no antony namonoana ny reniko satria izy nandà sy nitsipaka an'izany hevitra taingina sy mamoafady izany. Tena tsy rariny e! Eny e, fa efa tsara ho azy aloha izay e! Izany no mahazo ny olona rehefa tia vola sy tia harena loatra nefa tsy ampy fianarana sy faharanitan-tsaina. Te hanangon-karena ho azy samirery ka Potehana daholo ny manodidina anao. Humm, tena marina mihitsy fa zany mihitsy anie io nataon'ingahy Rampanarivo io e! Tapitra potehany daholo ny fiainan'olona. Ze hitany fa mpandraharaha mitady handeha noho ny azy ny orinasany an, dia tsy maintsy lasany satria tratran'ny tsindriny. Miseho manambola sy tsy refesi-mandidy loatra. Zao izy hono mijaly fatratra hozy ireo olona izay tapitra nogadrainy any. Ireo ihany no mampijaly azy any am-ponja any amin'izao fotoana izao. Ka misy farany ratsy rehetra atao e! Efa tapitra ny fahefany ankehitriny. Efa migadra mandra-pahafatiny ny anaran'iny fa tsy afaka makaiza intsony. Lasa niverina nipetraka any ivelany Nathalie. Napetrany tamin'i Neny tanteraka ny fitantanana an'ilay sekolin-dry zareo ka nanjary lasa niroborobo fatratra ery. Izaho kosa moa ity lasa mpitsara ambony aty amin'ny fitsarana nisolo ny toeran'i Dada taloha. Eh! Nathalie. Nifandray tsy tapaka tao anaty réseaux sociaux ihany izahay teo aloha fa rehefa nitsoloko taminy ny fitiavako azy izay nandoro tsy zakako tato anatiko dia toa nanjary nihataka sy nanalavitra ahy izy. Nanjary tsy namaly ny message-ko intsony koa fa nataony vy fotsiny sisa izany. Asa mety hoe tezitra tamiko ve izy? Oay! Andraso aloha fa misy antso ange ato amin'ny secrétaire ato izany e. Allo? Hay, ampandroso fa malalaka ange ahy e. Audio. Ah, mandroso fa tsy mihidy io e. Bonjour monsieur le juge. Oay! Nathalie marina. Tena ndray izany hafaliako mahita anao. Fa manonofy ve aloha sa teny ianao e? An! Fa ahoana kosa aloha izao surprise be ataonao amiko izao e an! Tena marina e! Tena manonofy aho, tena mba marina mafy. Aa, tsy manofy izany ianao ka! Tena za aty, ary tonga aty mihitsy aho hamaly ny fangatahanao. An! Nathalie a! Rija, efa ito aho hamaly hoe tia anao ihany koa aho. Tantara Komada. Kolo FM nanolotra ho anao Fanambadiam-pahafatesana, tantara nosoratan'i Ayaan Haritiana. Novelomin'i Faly, Zinez, Tantara Komada. Lova, Max. Niaraka tamin'i Sofaniry, Anita, Farantsa, Nirava. Nandray feo, Hafatra Andrianarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanantontosa, Djihad. Tantara Komada.